Am-pifaliana no iara-bananao izay manaraka izao fandarana izao. Ka mialohan'ny tena hanomboantsika dia manasa anao hanondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, ianao lay ray nahary ny lanitra sy ny tany, tombotompa ny mpanjaka amin'ny fanjavatra rehetra, atolotray ho anao rery ihany ny dera sy ny laza, ary ny voninahitra mandrakizay. Ny tsy fahafehezana ny fisainanay ka mahatonga anay hanoty eo anatrehanao, angatahana fona aminao zany ankehitriny. Misaotra anao noho ity fotoana ity izay ahafahanay mandre ny feonao, ampianaro izay mba ahafantatra ny sitraponao ary andrezany feonao izany, ka hitondra fifoadana sy fanavaozana ho anay ny fotoana tononona sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny vavaka. Amen. Eny ary ao anatin'ny ity fandarana ity dia iresaka manokana isika mahakasika ny fomba fifandraisana amin'ny Kristy. Nahoana moa isika no mifandray amin'ny Kristy? Ny zavatra tsapan'ny olombelona mantsy amin'izao fotoana izao dia olana maro samihafa. Ary raha mijery ny ainao manjery rehetra isika dia maneho fikorontanana eo amin'ny ara-pitondran-tena indrindra satria miharasy tanteraka ny fitondran-tenan'ny olombelona amin'izao fotoana izao. Ary raha mijery ihany koa ny tontolo iainana dia miova tanteraka ny toe-javatra raha toa tsy resafaka tsony hoe amin'izao fotoana izao any amin'ny faritra hafa ny ivelany any dia miakatra izay tsy izy ny hafanan'ny tany ary miteraka fahafatesana. Izany hoe misy fikorontanana izay tsy hitan'ny olombelona indrindra ireo manam-pahaizana ny hamana izany, ary miteraka olana izay miteraka krizy maneran-tany mihitsy. Dia ireny rehetra ireny dia lasa miteraka tsy fahafapo ary indrindrandrindra miteraka an'ireo firesahana mahakasika ny hoe tsy mety vaovao mihitsy ny olona, indrindra moa ny karazana aretina maro samihafa dia tsy hita ihany koa ny vahaolana satria dia betsaka ireo aretina izay tsy ahita-panafana. Izany no tsapan'ny olombelona ary izay indrindra no hoe mila mijery ny antony. Tsika mantsy dia amin'ny voka-javatra foana no mandinika sy maneho fehi-kevitra fa mahatoa mitranga ny zavatra anankiray dia misy antony avokoa ary izay mahatonga andao hiverenantsika ny fomba namoronana antsika olombelona. Misy fampianarana mantsy aloha milaza fa tonga ho azy avy amin'ny fivoarana mian-dalana manala an'izay famoronana ny finonan'ny famoronana izay mihitsy. Ary izay no hoe andao hiverenana ny fomba namoronan'ny olombelona satria izay rehefa azo izay ary takatra sy fantatra izay dia fantatrako hoe inona ny antom-pisian'ny olombelona. Raha toa ka andeha hamantatra an'izay isika dia ny baiboly irery ihany no afaka miresaka an'izay ary afaka manamarina. Izany anefa dia mitaky finoana, ka ny finoana moa dia tsy inona fa fankatoavana. Dia ndao jerentsika raha ny fomba namoronan'ny olombelona satria miankina amin'izay ny ahafahantsika mamaritra ary mitady izay vahaolana mety hifanaraka amin'ny tena zavatra ilain'ny olombelona izany. Andeha ho jerentsika raha ny voalazan'ny teny ao amin'ny Genesisy toko 2:7. Dia izao no voalaza ao amin'ny Genesisy toko 2:7. Ary vovon-tany no namoronan'i Jehovah Andriamanitra ny olona ary no fony fofanaina mahavelona amin'ny vavorony dia tonga olombelona izy. Vovon-tany no namorona ny mpahary ny olombelona. Izany hoe teo amin'ny tany io izy zany dia naka vovoka ary ny volavolaina
iny famolavolana tamin'ilay vovotany izay nataony mpahary iny de midika fa misy fifandraisana eo amin'ilay olombelona zay ny foronina sy ny mpahary zany, satria ny famolavolana iny zany dia mahatonga an'ilay fifandraisana ara-batana mihitsy raha ilazana azy amin'ny teny vahiny de hoe misy contacta fizika. Fa mbola nampiany ilay teny hoe ary nofofoniny fofinaina mahavelona ny vavony de tonga olombelona izy. Izany hoe ilay vovotany ny volavolaina de lasa sary vongana fotsiny zay ho an'ny ankizy any ambanivohitra de mahafantatra tsara ny fanamboarany kiombyomby amin'ny tanimanga na ny sy ny olombelona amin'ny tanimanga ihany izay tsy misy ainy reny fa mijanona ho tany. Fa eto kosa ilay fofinaina mahavelona izay nomeny mpahary antonga an'ilay olombelona olona velona dia midika izany fa manokana eo am-pahary mihitsy ny olombelona, satria nisy fifandraisana ary nomeny aina ilay fofinaina mahavelona tsy ino zany fa oxygène izay ahatonga ny olombelona ho velona tahaka an'izao. Raha raisina zany zay teny zay ny amin'ny famoronan'ny olombelona de midika fa hoe ny olona anankiray zany kay rehefa mifoka fofinaina mahavelona izy de mifandray am-pahary anie. Natao hifandray am-pahary tanteraka zany ny olombelona. Raha izay tokony sy andiny ny resana teo zay. De ndeha ro ampita eny eo amin'ny fomba namoronana ny biby izany famoronan'ny olombelona izany. De toizantsika ny teny eo amin'ny Genesis 2 ihany ny andininy 7:20 de zao ny vaky ny teny. Ary tany no namoronan'i Jehovah Andriamanitra ny biby dia rehetra sy ny voromanidina rehetra. Ary tany zany hoe niainga avy amin'inona fotsiny zany reo bibidia sy ny voromanidina rehetra niainga tamin'ny tany. Ny tovizan'ny olombelona sy ny biby zany de ny vatana sy ny aina, le fofinaina mitovy reo. Fa ny mahasamihafa ny olombelona sy ny biby kosa de izao nomena saina ny olombelona ary io no mahasamihafa azy. Io saina izay nomena ny olombelona io dia noresahana izy io amin'ny fanampiny amin'ny fanazavana ny fomba namoronan'ny olombelona. Dia izao ny voalaza ao amin'ny Genesis 1:7. Genesis 1:7 de zao ny vaky ny teny. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy de lahy sy vavy. Averiko ndray mandeha. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy. Eto zany de miresaka izy hoe namorona ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy. Ito zany de midika ihany koa tsy ilay hoe zao vatana hitantsika zao ilay endrika tiany ho resahana, fa izao mihitsy ny fahafahana mifandray amin'ireo olombelona amin'ny alalan'ny saina anie ny resahana eto e. Zany hoe ilay mpahary zany de hifandray mivantana amin'ilay olombelona zay ny foroniny ao amin'ny saina. De raha ohatra zany ilay olombelona zay ny foroniny tsy mampiasa ny saina de inona zany ny fihetsika asehoany eo fiainan'ny biby? De zay no mampatonga an'ilay fiainan'ny zanak'olombelona zany amin'izao fotoana izao hitantsika amin'izao ny faharatsiana, satria tsy ao intsony ilay fifandraisana amin'ilay mpahary ao amin'ny saina. De fiainana inona ny ataony? Mandeha ho azy mandeha any amin'izay andehanany fotsiny ihany. De zay mampatonga azy tezitra, mankahala. Ary io no mahatonga ny mifamono ny olombelona, tsy mifankahady, tsy mifankatia. Satria lay fifandraisana amin'ilay nahary ny olombelona mihitsy ny tsy eo.
de io fa miteraka olana be, olana saribahana, satria tsy avy amin'ny olombelona fotsiny io, fa lay mpahary izay nahary ny olombelona tahaka ny endriny. Izany hoe ny mibaiko zany tsy ianao fa ilay mpahary izay mibaiko ao amin'io saina io. De zay ny tsy azo sy takatra, de lasa manaraka ny zava-misy eto amin'ity tontolo ity fotsiny olombelona. De io fa manana olana izy, tsy mety voavaha mihitsy ny olana, mitaraina izy, marary izy, mahatsiaro mijaly izy. Fa izao anie ny famoronana nataon'ny mpahary anie rehefa vita de zao ny fahitany azy ao amin'ny Genesisy 1:telopolo. Ary hitan'Andriamanitra zay rehetra ary indro tsara indrindra izany. Ity tsara indrindra ity de zao tontolo mbola tsy nisy ota izy io. Ka izao zany, raha izay famoronana izay zany namoronan'ny mpahary ny olombelona hoe tsara indrindra, tsisy kianina ane zany e. Izany hoe io voambolana tsara indrindra io de voambolana tamin'ny mbola tsy nisy ny otana izy io. Fa ianao raha miteny am'izao fotoana zao hoe tsara tarehy, tsara indrindra, tsara be, fa azonao le izy fa tsisy heviny aminao akory anie iny lazainao tsara iny, fa ohatrany misy tsara hafa indray ry. Ka ity tsara indrindra resahana eto ity zany dia tontolo tsy mbola nisy ota, satria paradisa no nomany ny mpaharin'ny olombelona. Paradisa no nomany ho an'ny olombelona, fa tsy zao tontolo zao. Ka eto zany ny miteraka ny olana zany de io tsy fahafantaran'ny olombelona io, aika mifandray amin'ny mpahary izy. Ary mifandray tsy tapaka amin'ny mpahary izy, satria rehefa mifoka fofinaina mahavelona izy de no oksizaina zany ny fandray amin'ny mpahary izy. Noho izany ny sitrapon'ny mpahary ny tiana ho atao fa tsy ny sitrapon'ny olombelona. De zay ny mahatonga an'ity ao amin'ny famoronana io, ao amin'ilay Genesisy 1:17 de toy izy any ambany hoe lahy sy vavy no namoronany azy. Izany hoe programan'ny mpahary tanteraka zany ity mahalahy sy ny mahavavy ity. Ka ny mahalahy sy ny mahavavy zany zao tsy avy amin'olombelona io, mandroso ny teknôlôjia, mandroso ny fahaizan'olombelona. Mihevitra matsy ny olombelona fa afaka mifeno hoe afaka fehezina fa reha hiteraka lahy na hiteraka vavy de tsy avy amin'olombelona zany fa efa voajanahary ao anaty. Mety misy miteny raha mihinana zavatra ohatran'izao de zao, de eny fevitr'olombelona zany. Fa lay mpahary kosa izy ny mahatanteraka an'izany rehetra zany ao anaty. Fa eto zany tiana horavana io mahalahy sy ny mahavavy io. Ary hita taratra amin'ny zava-misy am'izao fotoana zao, ary io misy fahampotehana mahatsiravina. De io fifandraisan'ny lahy sy ny vavy io potehana. Satria ny programa mpahary zany ho an'ireo lahy sy vavy zay noforonindreo de amin'ny 9:20, ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe maro fara sy miabe tsara ary mameno ny tany. Izany hoe ity lahy sy vavy zay noforonina itika izany de natao hana-taranaka. Fa izao ny fananana taranaka tsodrano avy amin'ny mpahary ihany koa. Noho izany lahy sy vavy no manome taranaka ary nomena tsodrano hana-taranaka. Noho izany ity tsodrano ity de tsy inona fa fanambadiana izy. Fa zany ity tontolo ity mandrava zany de zay miteraka ny olantsika, miteraka ny olantsika zany de tsy fahafantarantsika ny soratra masina, tsy fahafantarantsika ny voalazan'ny soratra masina. Noforonina ianao anatina paradisa ny olombelona. Kanefa tsy zay ny zava-misy fa zao atrehantsika zao. Noho izany ny olana io de tsy mifanarahana sitrapon'Andriamanitra. Noho izany miantso anao Jesosy mba handinika ny soratra masina. Ary anatanteraka izay voalaza ny soratra masina irery ihany, fa tsy ny fahalalàn'olombelona, fahaizan'olombelona. Fa izy no amerina amin'ny laony ny zavatra rehetra, ary raha manaiky ny sitrapony ianao de ho hitanao fa ahita le tena vahaolana tokoa ianao. Noho izany antso izany de mety efa aminao mba handraisanao fanapa-kevitra hiandany amin'ilay nahary izao tontolo izao.
fandraisanao ary nodika alohanao fa mivavaka isika. Ivavaka isika. Misaotra anao zay Jesosy malala satria nomenao ity fotoana ity nahafahanay mifandray aminao amin'ny alalan'ny teninao. Manangeja sy mandiso ny fomba fijerinay mpanjakan'izao famezenao mampividy ny fifantohanay ao aminao fa amin'ny zavatra ilaina ny tontolo ity ary reo miteraka an'ireo olana maro samihafa-trenay. Ka ohatrany tsy mety vaovao mihitsy no na le tsy mahita fiadanana zay tompon'izay Jesosy fanahinao anazava ampisainay ary hitarika anay fantatra ny sitraponao ary ampanaiky eo anay izany ka hitondra fiainam-baovao anay ny teny tononona sy angatana amin'anao Jesosy Kristy mivavaka. Amen.